Salama daholo e! Miala tsiny fa somary nivadibadika kely le le fotoana, le ora koa niova, za koa moa tsy teto fa nisy naleha kely de namonjy fotsiny an'le manif- tsy manifesta- iny e manifestation omaly a teo amin'ny ambassade a, de tonga de lasa indray de zao vao vao eo no tonga, zay moa zany le rythme e, le le asa tsy maintsy vimbinina, ny firenena tsy maintsy lolohavina, ny Ny ato an-trano tsy maintsy tantanana etc. Fa tonga amin'ny fotoana hifanaovana ihany tsika na zany ary. De bon ben ok zany fa de ny raharaham-pirenena moa zany no tena ho resahantsika. Le raharaham-pirenena izay atao hoe mangotraka nefa tsy mafana, atao hoe andrasana hipoaka nefa ohatran'ny mitady hitsifotra. Raha hiresaka amin'ny base tulaire moa zany no tena resakantsika hoe nafana be tato ato, iny zany no tena hoe mikotrana be amin'izao fotoana izao an, ny resaka base tulaire. Fa omeko problème hafa nareo an, zany hoe tsy ataoko hoe tsy maninona ataoko hoe ataoko hoe base koa ny anarany, tsy maninona koa azo atao base koa ny anarany an. De ahoana zany base tulaire zany efa io? De ahoana koa zany ny fandehan'le base ny Soalala? Ahoana ny fandehan'ny base ny tsy base ny Tsimiroro? Ahoana ny fandehan'ny base ny Sakatia, Nosy Sakatia zay iny moa zany efa fantatra hoe efa efa lasan'i Razakandisa et cetera. Be dia be ny zavatra azo lazaina, betsaka ny zavatra azo lazaina fa tsika koa tsy hiresaka intsony tsika hoe inona ny tsy rariny an. Tsy hiresaka intsony tsika hoe inona ny inona ity, inona ny vola ataona ny vola raofin-drahalahy ataon-drahalahy ao paosy a, sy ny commission alain-drahalahy sy ankoatra ny halatra direct ataon-drahalahy reto, hum, reto le foza reto a, reto amin'ny fitondrana reo. Fa ny zavatra mila vakintsika aloha, mila vakiana aloha amin'izao fotoana izao aloha de hoe ahoana, ahoana ny fomba, inona ny système Ahatongavantsika hoe mba miray saina hampiray antsika ho anankiray tsy mivaky. Zay, zay no tokony hiasana aloha. Satria averiko indray, raha vao misaratsaraka isika, na mitsitokotoko hiatrika an'ireo foza ireo an, dia ho zava-poana. Tena lasa aventure fotsiny io an, dia avy eo io lasa souvenir fotsiny. Fa ny fitambarantsika, ataoko point tsara an, ny fitambarantsika avy any avaratra, avy any atsimo, avy any andrefana, avy any atsinanana, avy any afovoantany, izany hoe les six provinces, ny fitambarantsika ireo, Za tsy te hiresaka hoe firaisankina fa ny firaisantsika, ny firaisan-tsainantsika zay no tena arme fatale mampihitsana an'ireo olona ireo an, mampihitsana an'ireo haingana. Zay. Avy any amin'ny lohany an ka hatrany amin'ny fotony. Mais bon, ny zavatra misy zany zao aloha dia base Toliara an. Io zany zao a, tsy ataoko aloha hoe tsy ataoko hoe fanantenana maro fa ataoko hoe any ny mason'ny Malagasy zany zao. Miteny an'izay satria zao a, atomboko amin'ny ino zany amin'ny fampatsiahivana kely a, mahatonga mbola mampieritreritra an'le zavatra, ampatsiahy anareo satria zao, anisan'ny épisode anankiray a, anisan'ny fotoana anankiray a, saika nangotraka koa Fa nalemy moa izany ny niafarany an, alefako aminareo eto, nisamborina izany izao an, nisamborina tamin'ireny an, tompokolahy Manandafy, hum, Manandafy izany koa olobe koa izany an, ary olona nitolona ho an'ny vahoaka, teo anilan'ny vahoaka. Nisamborina Manandafy an, dia tena natao ohatran'ny hoe, natao ohatran'ny hoe hipoka mihitsy Antananarivo, raha ny vavan'ny rehetra rehetra izay niteny tamin'ny Facebook, tamin'ny radio sy ny namany an, kanefa il y avait rien, tsy misy, tsisy nenina. Reny ny basy. Ary ohatra akaiky anankiray koa ny namantsika eto nisamborina ohatra hoe i Andry Behary. Reny koa zany olon'i Toliara, zanak'i Toliara, tsy nisy tsy niteny teto. Efa nahoana? Fa nahoana na dia hoe nisy ara zany ny micmac kely tao ambadik'ilay izy, nitabataba teto koa hoe nahoana ny zanak'i Toliara natao an'izany. Fa après tsy nisy n'inona, rien. Izao zany tsika izao a, nisamboriny ny colonel ny colonel Fanapera. Tena olobe izany iny reny tsy nety tantara fa zany nahita maso a, za nafa- mahafantatra tsara ny maf- tsy ataoko hoe mahafantatra tsara fa anisan'ny nahita ny colonel Fanapera aho tany Toliara, tany Befandriana sud, tany Morombe, tany Antanimeva, tany Toliara. Hitako tsara zany atao hoe col- mbola tsy colonel moa izy tamin'izany fa raha vao maheno fotsiny hoe mandalo ao an-tsena ianao ka maheno handalo hono efa hitan-dry zareo any an'ala any ny fanapera fa dia zao ataovy madio ny manodidina ny tsena, ataovy mahitsy ny entana, tsisy zavatra kinangananga efa any izy miaraka amin'ny za moa izy efa voavelony tamin'ilay ohatra hazo manabararata kely zay izy. Fa discipline ny fanampiana zany mba taty aoriana moa zany mba nisy fiovana kely satria mba milehibe ny tena tsy asiantsika problème. Fa zany fanampiana zany tena olobe tokoa fa tsy hoe resaka fotsiny fa tena olobe ao surtout ao amin'ny sud zany an, ary ny tena nitaiza maramila zany, nitaiza gendarme. Zao izy nogadraina de hatreto koa nefany an rien. Fa tena ohatrantsika indray ary ny ohatran'ny maty a, ny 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 olona indray ary ohatran'ny tapa-doha. Hum. Fa io base tulaire miaraka amin'ny fanampera ny réponse antsika wawawa io ataoko io wawawa wawawa wawa eto amin'ity Facebook eto amin'ny téléphone. Tsy haiko firy andro zay, quatre cinq jours zay ny efa voasambotra. Ny base tulaire efa aman-taonany. Hum. Za tsy hiresaka ny QMM Fort Dauphin. Fa io base Tulare io anie zavatra efa tamin'ny andro Ratsiraka io no efa resabe e, efa tamin'ny andro Ratsiraka. Za moa teto nanazava taminareo hoe io base Tulare io a, zay ihany mba problème tena hita amin'ny masoko aloha, de le radioactivité no vokatr'le izy tamin'ireo bandy, tamin'ny lehilahy. Za tsy andeha hanao cours na cours anareo eto akory a, fa de zao, ataontsika hoe Efa samy vonona tsika, efa samy miandry ny retraretra. Ka raha ohatra, raha base Tuliar ary an, satria efa nisy ny maty an, tandremo, fa raha base Tuliar ary an, no ataontsika hoe pitik'afo izay nandrasan'ny retraretra, dia tairo ary. Aty aminay, aty aminay, aty ivelany, za tsy tsy te hampiasa ny teny hoe diaspora satria isaky ny miteny hoe diaspora de ohatran'ny tsy mahomby foana le izy. Fa aty aminay aty ivelany, izay aty ivelany aty à France aloha, resaka coup de fil fotsiny io an, de mitambatra io, ny atsimo, avaratra, andrefana, atsinanana, na afovoany. Tsy misy couleur politique fa ny zavatra kendrenao amin'izy de je ny fanafahana ny vahoaka ao anatin'le Geja dia fanavotana ny firenena. Eo tsika izany zao. Hafa daholo ny histoire tany aloha tany. Dia io dia ny zavatra ivakiako loha izany zao a, le manairana ny anatin'ny lohako dia tao io le soratako tamin'io mur-ko io hoe araka ny zavatra rehetra miseho sy heno dia hoy za fa ity combat ity ve ara hoa atao mode fédéral ve izy ity sa iarahana ihany a ny hanapoaka an'io hanapoaka an-drahalahy ireo misy misy système mihitsy aloha hoe système fédéral hoe misy stratégie fa tsy misy miara miaraka ihany ny fanafodin'io fa ok aloha Tsy mbola any tsika aloha zao. Fa rehefa milamina, le resaka fédéral no resahako a, fa raha milamina ny tany a, de afaka mandeha am'zay ny dinika, alefa hatrany amin'ny fitsapana hevi-bahoaka, alefa référendum, de ho hita eo ary inona ny atao. Fa raha zao tsika de efa mikorontana hoe andeha amin'ny hiroso amin'ny hoe hanao fédéral am'zay, tena tsy ampy, tsy ampy, tsy ampy ampiadian'ireo tsika. Tant que tsy mbola misy ny atao hoe mitambatra. Satria tsika satria tsika tena mba mbola betsaka mbola betsaka le malagasy a ny maivandoha. Miala tsiny aho. Miala tsiny aho. Ohatra Antananarivo io zao ohatra. Ireny le mitaraina le mpivarotra amoron-dalana mitaraina ireny. Ireny nefa ireny ireny nandihy isaky ny kihon-dalana tamin'ny hoe lany Rajoelina. Zao vao mitabataba hoe tena voafitaka izay. Eh ben, eo koa nefa le cinéma. Le mitaraina izay fa aza asiana lacrymogène fa io film an-drahalahy koa zany manahirana be le izy e, azonareo. Ao koa ny tratran'ny diversion tanteraka koa ilay ao Antananarivo. Fety aroa, fety aroa, spectacle ery. Satria inona n'inona, amin'ilay very repère, very repère tanteraka dia tena aleo aloha lasa mandeha manala azy fotsiny aloha. Fa ny tiako hatongavana dia izao, mila mitambatra hoa tsika, tsy misy hatak'andro. Io tsy misy n'inon'inona, tsisy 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 zavatra efficace eo a. Raha tsika amin'izao fotoana izao hoe efa raha zavatra nitranga zay hoe resaka resaka base nucléaire sy ny fanampiana zay rehefa rehefa tsisy n'inona ao anatin'ny dimy andro a, il y a rien indray, rien. Dia efa tantara milamina indray ny resaka hoe base Tuliar sy ny colonel Fanampera. Dia inona ny hiafarantsika eto? Dia miandry an'izay wagon manaraka indray aloha. Ary izay manaraka izay nefa tena miala tsiny fa tena ce sera à ma façon amin'izay. Tena tsy possible intsony ny mbola hihaino foana hoe tsy possible intsony hoe eo ihany Rajoelina. Ary amiko tena tsy possible intsony raha amin'ny taonako na amin'ny taonanao mino anah zao ara dia tena mbola io ihany hifampitaritarika eo tsika mandritry ny dimy taona indray ny hoe iny dia hindanja pancarte dia oh oh zay tsy manaiky eh eh zay tsy aleo io miala dimy taona ho atao indray non fa raha ohatra dimy taona hoe andaminana amizay fa milamina tsika mazoto fa raha dimy taona hitarainana indray a tena merci nama. Zay ny anteniko. Fa hiroso tsika amin'ny fanonganana an'i Rajoelina et les 40 voleurs sy ireo foza rehetra rehetra eo dia ndao, ndao ary. Sinon, gaina aloha hazava tsara ny resaka, aloha hazava tsara ny resaka ho anareo surtout ao an-tanana koa. Zay aty miaina aty, zay aty. Anao manao izay azo atao efa zay miaina aty nge e. Zay misakafo aty, zay misy jiro. Zay matory. Ny sécurité tsy tena sûr hoe en sécurité loatra. Eto koa tanàna tsy milamina. Fa misy izay ilaina. Dia miaina ny aty. Fa raha ohatra hoe araka ny teniko anareo ny taona karaha hoe raha mbola manana folo taona ahafahako mihetsika tsara. Folo taona isana sana mihetsika tsara. Tsy manary dimy taona aminareo intsony aho hoe andeha hitolona indray. Andeha ho eny amin'ny 13 mai. Betsaka angamba ny otrana amin'izay fotoana izay, tsika mitolona amin'izao fotoana izao, tsy hanome dimy taona intsony. Andeha hiady indray. Ireo a, mila mihetsika izy fa ireo ireo olona ireo, ireo olona ireo a, efa miandry fotsiny ireo a, miandry izay higadonantsika hoe Zay ny aminy. Ao misy efa mitsotra mihitsy, efa misy mitsotra mihitsy hoe ok rangaha fa olo zao fa efa samy lehibe fa samy non non. Efa misy mitsotra mifona. Toa fara-panako amin'ireo izy a, manantena fa tena hoe pitik'afo io Tuléar io, resaka Tuléar io. De hisy rà. Za tsy miteny hoe rà mandriaka fa hoe hisy rà amin'ny semaine iny. Avelao andeha avy za tsy manao hoe rahampitso na maninona, avelao aloha ny fetin'ny silamo an, respecter tsika satria betsaka koa ny malagasy ny silamo, fety be an'ny silamo androany an, fetin'ny silamo rahampitso an, aleo andeha ny fety aloha, après amizay tsika mandray an-tanana ny raharaha fa tsy tia tsy mila mi-traîne intsony, tsisy hatak'andro intsony. Fa mamerina farany fotsiny aho, mamerina farany fotsiny hoe tandremo, aza mitonatonana mihitsy hoe andeha hihetsika irery. Hoe izay X dia hihetsika, non. Tonga eo dia mi-boum, gendarme 50 ny alefa eo dia tonga dia mirava eo nareo. Aleo lazaiko anareo, andraso, lazaiko anareo a. Tsy ny stratégie rehetra andeha ho andeha teneniko anareo fa omeko ray fotsiny nareo amin'ny anahako de diniho ray fotsiny na amboa asio fanamboarana ohatra hoe hita hoe tsy mety zany bidon zany resaka ialahy zany fa eto mila mihitsy hoe même voie tsika de même direction ny rehetra rehetra ny province enina ndresahako teo miara miainga tsika de miara mitroatra même jour même heure Ny synchro io, ohatra amin'izay no teneniko anareo, izay no ataoko hoe ho lazaiko anareo ary. Tapakitsika ohatra hoe ndao ary ho azana amin'izay io amin'ny 13 mai. Raha ho azy antsika izy ny 13 mai a, 8 mai tsika dia efa manao barrage isaky ny fokontany, isaky ny faritra, isaky ny fokontany. Tsy mila auto, tsy mila autorisation zany. Fa tonga dia barrage a, andrimasom-pokonolona le 8 mai, raha ohatra tsika hi-frappe amin'ny 13 mai. Dia barrage io a, manomboka amin'ny enina ka hatramin'ny dimy maraina. Indrindra indrindra amin'ilay toerana lalan-draharaha mody, lalan'ireo minisitra mody ireo, lalan'ireo député, lalana mankany amin'ireo député ireo, ny lalana mankany amin'ireo gouverneur ireo, ny lalana mankany amin'ireo any amin'ny Ntsay, any amin'ny Rajoelina, any amin'ny préfet, ireny no surtout asiana barrage à partir ny huit. Tonga ny 13 mai, amin'ny 11 tsika place ny 13 mai. Omentsika mihitsy, omentsika ultimatum Rajoelina, Rajoelina hoe amin'ray, 13 heures amin'ray lah manao démission. Dia miandry tsika. Tsy misy démission entre 11 heures et 13 heures, la chasse est ouverte amin'izay. Apoakantsika izy. Direction tonga dia ny direction ny vahoaka tonga dia any amin'ny lavatranon'ny tsirairay, any amin'ny fivarotan'ny tsirairay, etc. Etc. On vide ny place ny 13 mai, samy manao mission-ny. De avelao amizay hoe panique en ville la panique en ville zay vaky sambo io après on retourne à 13 mai en place ny 13 mai ny hariva avec le afo miaraka amin'ny feu de là amizay a hisy ny toromarika ho arahan'ny tsirairay ny hariva zay vakiko aminareo zay a zay resako amizay a Sy henonjareo koa moa zany zao amizao fotoana zao, zay ny quatrième plan zay resahako anareo zay, quatrième plan zany, fa ny trois plan voalohany a top secret fa miala tsiny, tsy zakan'ireo, ary zany plan resahako quatrième plan resahako zany a tsisy armée, tsy zakan'ireo ny plan anaky ananako ao, fa zay ndray eto amy diaspora ndray. Izay aty amin'ny diaspora manao tsy haiko na zay manao magie na zay manao surprise, iny ndray problème anay, fa ny zavatra ataonay dia manome force amin'ny malagasy any an-toerana, zay ny priorité voalohany koa, fa zay fa dia ajanoko eto a, ny antsika dia Rajoelina sy ny forongony a miala, zay aloha, ny vahoaka Mandresy ny tanjona. Miverina amin'ny Malagasy ny taniny a! Ary hafatra farany, manao zavatra amin'ny tahotra ialao. Indrindra indrindra tsika en position de force, indrindra indrindra tsika manana ny rariny. Zay aloha. Zay fa dia ajanoko eo a! Allez, manakasina i Madagasikara io zalahy. Salut daholo.